Une jouette à main, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Eh, tu n'as pas de vote, ma tes épaules là. Je t'en vais à la pièce à mon balcha, mon tonga, rideau métallique sur mesure. Ari, alcun a été nommé groupe électrogène, manatan zakatsara, 650 watts, kachani 10. Quoi, manasana, c'est, il dit kami, grandouanti, ami, ma tes épaules. Bienvenue dans votre nouveau magasin Batimax Tarlalan, ex Safina. Batimax, la qualité au meilleur prix. Manul Chawanau ni le JT. Miss ni souri triple action Eva Pulgrama en vide en ronzat seri voyage. Souri del balla Eva Pulgrama ronzat seri voyage. Arn souri blancheur Eva Pulgrama en saranari voyage. Dentifrice sourire Manul Chawanau ni le JT. Si vous voulez ni pas de mazatano ni vos shampoings à mien de nouveau vent, Eva Biscuzo ni vos shampoings vos cascarités à côté de papa Eva mazatano. C'est levé vos shampoings. Vos shampoings Manul Chawanau ni le JT. Ce son protège ta famille contre tout type d'insectes. Parce que les moustiques, en plus d'être ennuyeux, peuvent transmettre des maladies graves. Oro. Liquide vaisselle impec. Kay, t'es notre somme 5. Iar abanau tunga sua tonat ni fam pala movoni lojite inje tum klasi tum kuvavi am nizau hata kariva ni alatsneni fara kiam ropul ni vulana octobra tona ai vajam ropul si a juari vizau mana sa nom pana zara yanku anara kani fam pala movau atsam ni fara ni joluatin movau anisunga dana tam niti anjaniti avetaneri. Isany tokony adinisom-bavam-bahoaka mafy eny amin'ny antenimieram-pirenena ao anatin'ny famolavolana ny tetim-polam-panjakana ho an'ny taona 2020 ny fampidirana ho mpiasam-panjakana ireo mpampianatra FRAM hoy ny solombavam-bahoaka Petra Kotoniaina. Avaovao mifandraika amin'ny fifidianaben'ny tanàna asa fa tsy rendrarendra izay no mamaika ny kandida ho ben'ny tanàna Antananarivo laharana faharoa tahiana Razafinjoelina. Mibaribary sady ny fahasarotana entina miatrika ny vanimpotoana ny rotsakorany eto Antananarivo taorian'ny rotsakorana voalohany tamin'ny sabotsy lasa teo iny. Ny fatratran'ny drone karazana bomba ny tranon'ny Premier Ministra Israeliana Benjamin Netanyahu ny faran'ny herinandro teo drone niainga avy any Liban hoy ny tafika Israeliana. Ampany amin'ireo vaovao entina ho anao amin'izao takariva izao ireny no tanisaina ireny fa ndeha irosontsika avy hatrany azyireo atsipiriny vaovao. Atombontsika amin'ny vaovao mahakasika ny toeraram-pirenena avy hatrany fampalam-baovao amin'n'ity androany ity. Tena maratry ny firenena mikorosofana ny fiarikarena isany ny vohitra ireo tao anatin'ny afatry ny vaomiera ny eveka momba ny rariny sy fiadanana na ny justice CP tamin'ny repoblika voalohany no nisy drafitra tena matipaika entina mampandroso an'i Madagasikara araka ny voalazany ity vaomiera ity. Tsy tantaratra izany ankehitriny tsy manana planina mahenika ny sehatra rehetra isika saika no tanisaina izy ireo avokoa ireo olana ara-tsosialy sy ara-piarahamonina rehetra misy isan'izany fanabeazana ratsikalitao tsy fandriam-pahalemana sy ny fomba fiasan'ny mpitandro ny filaminana ny tsy fisinasa ny olan'ny fahasalamana sy ny fanombanana tontolo iainana no ara-baina kosa ireo ezaka vita namporisihana ny anoizana izany isanitreo amin'ny andranitra fifitianana madio sy mangarara ihany koa izy ireo amin'izao fifitianana munisipaly sy kominaly ho avy izao fanampanazavana mahakasika izay. Nitondra ny fomba fijerin'ny fiainam-pirenena ireo ray aman-dreny mivondrona ao anatin'ny voamerany eveka momba ny rariny sy ny fiadanana na ny justice EP tao anatin'ny fivoriam-be faharoa nataon'izy ireo tamin'ny taona 2020 ity. Nahazo fanamariana voalohany ny fahasairana misy eto amin'ny firenena. Tena marary Madagasikara, mikorosofana ny fiaringarena hoy izy ireo tao anatin'ny fehinkevitra. Nentiny nanamarinana izany ireo olana ara-pitantanana sy ara-piarahamonina maro samihafa. Nanamarika ireo eveka fa tamin'ny repoblika voalohany no nisy drafitra tena matipaika entina ampandrosoana ny Madagasikara.
Iar amaita o izireu fa ankehitrin tsy misy plan, ahafahana manarina ny sehatra rehetra, tsy ahafahana mahita ny lafitr'ezaka sy ny fohezaka ny programa napetraka taty aoriana. Noho ny tsy fandriam-pahalemana sy ny fangalarana fibodona tany hoy ny justice EP, miena ny fahazotoan'ny olona amokatra, anokalasa miaratsy ny kalitaon'ny vokatra, miombo ny fitsaram-bahoaka, antony tsy manana fahatokisana amin'ny tompon'andraikitra ny vahoaka, isan'ny mampametra-panontaniana ny hamonoana sy hitifiran-drepitandron'ny filaminana ireo olona voasambotra. Ankilany, nahatsikaritra ity voamira ity fa betsaka ireo ankizy sy tanora mialandaharana an-tsekoly, hita fa mitotongana ary ambany ny kalitaon'ny fanabeazana sy ny fampianarana. Tsy misy ihany koa ny asa kanefa mitombo isa ireo tanora manana diplôma. Tsy tokony ho enta-mavesatra ho an'ny firenena sy ny fiarahamonina anefa ireo olana ireo. Mametra-panontaniana izy ireo manoloana izany, fanabeazana sy fampianarana mitondra makaiza no ajoro eto amin'ny fireneny. Olana ihany koa ankehitriny ny tsy fisitrahana fahasalamana ara-dalàna, lavitra ny toeram-pitsaboana sy ampy-mitsabo, lafo ihany koa ankilan'ny sara-pitsaboana. Manaporofo ny gabraraka eto amin'ny firenena ireo araka ity voamira ity. Misy eo ireo kolikoly arahana fanambakana isan-karazany mamono tanteraka ny maha-olona izany. Maro amin'ireo natao hiaro ny zo sy ny asina ary ny fananam-bahoaka ireo mpampianatra lalàna no lasa piraitsikombakomba amin'ireo tambazotra ny mpanao ratsy. Noho ny dorotany eto sy ny fanombanan'ny ala simba ny tontolo iainana, mikorontana ny toetr'andro ary miaritra ny loharano hoy ity voamira ity. Ambaran'ny justice EP fa vokatry ny fanaovana politika tsy nety nisy hatramin'izay ireo notanisain'ireo. Fanaovana politika nitady seza, nitadiavana tombontsoa manokana sy ho an'olombitsy, nangoronana sy nanararaotam-pahefana, nanaovana tsindry falavo, nanasana fahavalo ireo tsy mitovy hevitra. Politika inona izany hoy ity voamira ity? Misy ny asa vita saingy tsy ampy izany ao aza no zara fa vita sy tsy mbola miasa. Mimana amin'ny fiatrehana fifidiana isika izao, nanararaotra nitondra ny hafan'ity voamira ity, ny taonan'ny olom-pirenena hanio ny safidiny amin'izany izy ireo. Miantso ireo tompon'andraikitra rehetra araka izany anara-dalàna sy andala fahamarinana ary ny rariny. Toe-tsaina mpifaninana fa tsy fahavalo no tokony izy, tsy tokony ho araraotina araka izany ny fahantran'ny vahoaka. Mahantra ny vahoaka miaratsy hatrany ny toe-javamisy ho ihanyny voamiera tao anatin'ny fehinkevitra. Eo amin'ny tontolo politika, ny antsony mpanao politika rehetra hibanjina ny firenena ny filohan'ny antenimiera andoholona teo aloha Honoré Rakotomanana antony mamotika ny firenena hoy izy ny fifandrafesana noho ny antony ara-politika ny fahoriam-bahoaka no tokony arahany rehetra mitady vahaolana amin'izao fotoatsarotra lalovan'ny firenena izao hanisongadina izany nandritry ny fametrahana azy ho sodabe ny fikambanany zanaky ny faritra Antananarivo na ny Mafami araka izao fanadidiana entina amintsika izao. Mitaky fifanomezan-tanana eo amin'ny samy malagasy izao olana goavana ara-tsosialy sy ara-toekarena manjohan'ny firenena izao. Potiky ny tsy fitovikevitra ara-politika ny fiainam-bahoaka hoy ny nambaran'ny filohan'ny antenimieran-doholona teo aloha Honoré Rakotomanana. Mila mandray fanapaha-kevitra matotra ny mpanao politika hitady ny marimaritra iraisana mba hahafahana miara-misalaha amin'ny fanavotana ny firenena. Mila miaiky ny tsy fahombiazany izay tsy naomby ary enoina saraisina ihany koa izay fanatsarana tolotry ny hafa amahana ny olana eto Madagasikara. Ny fifankatiavana ny tena zava-dehibe aoka isika malagasy ihany tsy zazarain'ny politika indrindraindrindra zany fa zao tadio tsara ary io zany natiahatra nampiara-miasa tamiko romanina toko faharoambin'ny folo andiny fahavalompolo raha azo atao dia ataovy zay havanan'ny olona rehetra. Rehefa miavana volon'ny olona rehetra ianao hoe efa tena fahasambarana tian-tany sady zany aka zao zay zany tidiavitsika hoe fiavanana malagasy raha tena misy zany fiavanana malagasy zany mora de mora ihany a zany hoe fampanotroana ny firenena zany ary zany zany zavatra kendrena ny masotsika de hoe hampanosona Madagasikara malalatsika zany miveriny kabary politika iny miveriny toresa kotrany zany de ndrandray ohatra teny fatramatra misy tozay maninonao ny mahatonga antiny hoe politika mampizarazary ty ny anaovana politika iny dika zany de tokony hoe ny hampanotrosa ny firenena zany ka noho izany de tokony tsy hampizarazara misy a de fanaovana politika amika de tokony tsy hampizarazara misy fanaovana politika.
Ilaina ny trakefa nirehetra mpandrosoana ny firenena, vonina mpita izay trakefa sy lesona noratoviny nandritra ny fitantanana ny firenena teto izay, ity mpanao politika ity raha ny nambarany. Fikambanana maro misehatra amin'ny asa sosialy no nametraka azy, ho ray aman-dreny na sojabe. Isan'izany ny fikambanana mafamy, ivondrona ny zanaky ny faritany n'Antananarivo. Tanjona ny molavola olom-pirenena vanina, matoky amin'ny andraikitra samihafa omena azy, indrindra fa ny fitantanana ny firenena. Itotika ny amin'ny fanabeazana indray isika amin'ity vaovao manaraka ity isan'ny antony mahatonga izany fampitehan'ny fanabeazana eto amintsika ny tsy fampin'ny mpampianatra indrindra ny any amin'ny tontolo ambanivohitra. Isan'ny tokony hiadiana isolombavambahoaka mafy eny amin'ny antenimieram-pirenena ao anatin'ny famolavolana ny tetim-pola-panjakana ho an'ny taona 5 sy 2 ny fampidirana ho mpiasa mpanjakana ireo mpampianatra FRAM. Misy ireo navita fianarana miandry ny anjarany ihany koa ho ny solombavambahoaka Pety Rakotony Aina. Isany ahitana taratra io fitotonga ny fampianarana io any amin'ny distrika ny Kalamavony raha ny nambarany. Tenizao ihany koa dia efa tokony homana ny fiatrehana ny fahavaratra ho an'ny sehatry ny fanabeazana. Ny fohibe famantarana ny toetr'andro raha teo efa nampiomana ireo mety ho voakasika rehetra manoloany ireo vinavina ny toetry ny fahavaratra amin'ny tivan mpitona 24/5/2020 ity fanampanazavana azy. Voalatsaka indray mandeha fotsiny ny orana dia miaina anaty rano be sady ny ponina eny Andranomanalina sy ny manodidina. Olana antaonany maro izany hoy ny ponina. Tsetsina tsy misy fanadiovana ny lakandrano hatramin'izay, tsy misy asa natao an'ny vahoaka mihitsy manoloana ny olana. Mahatsiaro ho voafitaka ny vahoaka eny amin'ny faritra iva raha ny fitarainana, izay nilatsaka ho fidiana nampanantena dia tsy nisy ity intsony avy eo. Namitaka ny vahoaka ihany koa ny fizarana koveta sy t-shirt nandeha teto raha ny fanehokevitra. Voafitaka 100% ny mponina. Prezidanta zao tonga taty anay miteny hoe rapitso dia ny rapitso any hozy izy dia efa tonga ny fitaovana sy ny anatsika hatramin'izao efa hita misy le prezidanta efa taty izay mba nandany anazy taty izy nahazo vazy be indrindra nefa tsy fantany tsy fantany izay izao nefa izy ny coup de cœur anay taty fa tena manao kopakambavao ny ilainay karaha mba tonga mitoranao ianao a dia mba jereo izay a ny asa koa misy 80 tsy miasa, misy 20 30 tsy miasa. Rapitso dia rapitso izy. Zay tsy mila vary, zay tsy mila lalanay hozy prezidanta Rajoelina. Rapitso dia rapitso herintaona izao tsy vita ny lalana. Nefa teto Andranomanalina ny nandany anazy. Mody misy fahana mitoyfotsy omena gisa omena inona nefa izao ny lalanay raha nitay foana ny roboanay. Na velombolony mponina ny asa nataon'ny kandida ho ben'ny tanàna Tahina Razafindroelina. Mahazo asa mampiditra vola ny vahoaka ary misy fiovana ny tanàna. Izay no mahamaika ity kandida ity, tsy mila rendrarendra fa izay masoa ny vahoaka no atao. Ny marary ny mila tsaboina fa tsy fampanantenana pokaty sy fanzonana ny vahoaka ho mpanasa lamba tahaka ny fizarana koveta teo aloha. Ny voalohany aloha mahatonga an'ilay olana ohatra izao a dia resaka fomba fijery politika satria izao tsy maintsy mahalala amin'ny priorité izay ny antsoina hoe mpanao politika. Inona tena priorité eto Antananarivo ny zavatra ohatra izao zay izay miteraka aretina ho an'ny tanora, ho an'ny ankizy, ho an'ny mponina. Sany rendrarendra aingoaingo zavatra tsisy miala tsy nefa tsisy ilavana azy ny atao sasany. Ka izay no mahatonga ana amin'teny hoe raha ohatra atao priorité izy ity dia tena atao. Ary ny faharoa ny olana mahatonga an'izao a dia tsy miara-miasa amin'ny mponina Antananarivo, ny kommune Antananarivo. Ireo olona rehetra hitanareo miasa ireo aman-jatony izao androany 100 olona mitady asa. Dia ny zavatra ohatra izany tsy tokony omena orinasa dia angalana tombony be. Io koa mahatonga an'io bloke a. Tsy manam-bola ilay kommune satria ny zavatra rehetra atao lafo be daholo, lafo be daholo. Fa izao natombokontsika izy izao a ampisehoana ny olona hoe azo atao no miasa miaraka amin'ny vahoaka Antananarivo izay sady tokony no mahazo asa. Ary ny antony fahatelo farany a dia ny tsy fijerevana an'ireo manam-pahaizana malagasy. Izao zavatra zao ny nahaka dezian'ny jirama avy any an-dafina nahaka ny dezian'ny jirama avy any an-danitra mialatsiny a tsy mahalala an'izao any izany olona vazaza any e. Fa maninona nefa raha miara-miasa amin'ny malagasy ary izay ny anay zavatra teny voalohany ny resaka urbanisation ny olona urbanista malagasy ny mahavaha olana eto.
de iară, ireo nu miaraka mamana le ulana miaraka mitsika. Fa raha izany teoria be da be. De izay no ataona izao a, efa misy urba miaraka amina olona mahalala ny urbanisation amin'ny Antananarivo renivohitra tsika, de efa mijery an'ilay izy a, fa ty le lalana midina ary le canal. De aiza izany ny atomboka voalohany le famahana. De rapitsy any tsika laha alatsinainy a, de efa tsy maintsy mitondra an'le motopompy aty, ary motopompy tsy maintsy zavatra atolotra aty ny atao fa tsy ampindramina. Nomena motopompy ny mponina, analan-drano. Maro ny asa tao ary miankina amin'ny filana isaky ny fokontany izany. Vaovao mifandraiky ny fifidianana ben'ny tanàna niarahana tamin'ny kandida ben'ny tanàna Antananarivo laharana faharoa tahina Razafindroelina moa inona rahantsika iny, fa iverenantsika ny resaka fanabeazana izay efa natsidika tamintsika teo ihany. Isan'ny antony mahatonga ny fanabeazana ho potika ny tsy fampian'ny mpampianatra, indrindra ny any amin'ny tontolo ambanivohitra, isan'ny tokony adiny solombavam-bahoaka mafy any amin'ny anteny miram-pirenena ao anatin'ny famolavolana ny tetibolam-panjakana ho an'ny taona 2020 sy 2020 ny fampidirana ho mpiasa mpanjakana ireo mpampianatra FRAM, misy ireo navita fianarana miandry ny anjarany ihany koa ny solombavam-bahoaka Pety Rakotoniaina. Isany ahitana taratra ireo fitotonga ny fampianarana io any amin'ny distrikan'ny Kalamavony raha ny nambarany. Dia izao ihany koa dia efa tokony homana ny fiatrehanany favaratra ho an'ny sehatry ny fanabeazana ny fohibe famantarana ny toetr'andro, raha teo efa nampiomana ireo mety ho voakasika rehetra manoloana ireo vinavina ny toetry ny fahavaratra amin'nyity vanim-potoana 2020 sy 2020 ity fanadidiana ary. Tsy nampiditra mpampianatra vaovao ho mpiasam-panjakana ny fanjakana tao anatin'ity enim-bolana faharoan'ny taona 2020 ity. Antony, voatery ny fiantena noho ny tsy fampian'ny vola ao anatin'ny kitapom-bolam-panjakana. Mpampianatra FRAM sy ireo mpianatra ny fanao mpampianatra no mamelona ny fanabeazana eto Madagasikara, kanefa noho ny tsy fisian'ny fampidirana mpiasa dia misy no mitsoaka andaharana na dia efa niezaka nitondra ny anjara birikiny ihany aza. Iadina mafy io ao anatin'ny ady hevitra mahakasika ny volavolana tetibolam-panjakana 2020 hoentin'ny fanjakana eny amin'ny anteny miram-pirenena amin'nyity fotoam-pivoriana ity hoy ny solombavam-bahoaka voafidy tao Kalamavony. Mandringa ny fanabeazana mila jerena akaiky ireo mpampianatra raha ny fanazavana. Raha amin'izao fotoana izao a, tsy misy olo tsy te hampianatra kilonga koa izao. Ny olona izany izao tena te hampianatra kilonga aby. Fa na io lazaina io ane zany mbola tsy ampy ny mpampianatra, tena mbola tsy ampy ny mpampianatra na io lazaina misy io. Ka tsisy olona zany a mahalala ny lanja ny fampianarana sy fanabeazana aby zao na aiza toerana eto ambony Madagasikara zany. Fa zay ny olana de zao tena tsy ampy ny mpampianatra, ary ny mpampianatra miasa agny tsy mandray vola. De ao anatiny manomana ny tetibolam-panjakana ny fanjakana zao de tena mitombe mihitsy zany ny tenenanay an'izay zao hoe tokony ho jerevana io zany a, de anjaran'ny governemanta zany mijerena azy hoe ino fa mino aho fa na anatiny natsenatiny de hiady anaovana ny amandimandy zay zany agnay atao amin'ny assemblée nationale hoe io recrutement-ny mpampianatra hoe mba handraisinandreo ana ramose daba reo tena mampalahelo zany reo. Isan'ny misedra olana ihany koa ny tontolon'ny fanabeazana rehefa vanim-potoana ny fahavaratra, mitontona ao anatin'ny vanim-potoany mihitsy amin'ny ankapobeny ny taom-pianarana. Efa miomana amin'ny fiatrehana izay fahavaratra izay ankehitriny ireo distrika tena marefo amin'ny rotsakorana sy ny fiakaran'ny rano, indrindra ireo any amin'ny morotsiraka atsinanana sahala amin'ny Manakara. Atreto aloha zany tena mbola maina tanteraka ny andro ary taraina ny mpamboly fa rehefa mitohan'ny fahavaratra ireny tena mijaly tokoa ny faritra distrikan'ny Manakara amin'izay rotsakorana be izay. Efa misy ny fampandrenesana amin'ny anjapeo rehetrarehetra sy ny fampafantarana fa io moa zany andraikitry ny rehetra ihany koa fiovan'ny toetr'andro a, dia andraikitra antsika rehetra zany. Mbola tsy hita soritra aloha hatretin'ny daty andiniana ny volavolana tetibola ho an'ny taona 2020. Fa hiazakazahana aloha ny famarana ny fandrafetana ireo vao miramaharitra, ao ihany koa ny fananganana ireo birao ifandraisana amin'ireo parlementaira avy amin'ny firenena hafa.
Ny talata 20 oktobra izao, hitondra ny tatitra momba ny fanombanana, ny paikadim-pirenena iadiana amin'ny kolokolo, SNLCC, 5/18, 5/20, ny komity misahana izany. Anao tatitra ihany koa ny voamairam-pirenena mahaleotena misahana ny zon'olombelona na ny CNDH. Hiditra asambomira ihany koa ny rahampitso ny volavolan-dalàna makasika ny satany antokon-draharaham-pirenena misahana ny angovo azo avaozina. Iverina eo amin'ny resaka politika indray isika tsy maintsy mahay mandray lesona amin'ny fomba anitondrana ny firenena ny fanesy teto ny mpanao politika eo amin'ny fitondrana sy ireo zamikasa mbola haka fahefana ratiana ny anafitra ny Madagasikara. Tsy afaka hanaovana politika ny andrakandrana sy ny fitiavatena intsony ny fiainam-pirenena izao mpitondra miasa sy mifampatoky amin'ny vahoaka ny tena ilaina mba ampitondra ny afampandrosoana tiana hotratrarina hialana amin'izao fanotrana izao. Ato anatin'ny matoan-dahatsoratra ny sampana fampalamaovao no anarantsika ny andinindin'izay. Tsy mahagaga ny fanamariana samihafa momba ny firenena malagasy amin'izao. Ireny nilaza ireny ny justice EP fa tena marara ny firenena. Mikorosofahana ny fiarikarena. Isan'ny vohitra ireo tao anatin'ny afatry ny voamerany veka momba ny rariny sy ny fiadanana na ny justice EP. Saika ny tasana izy ireo avokoa ireo olana ara-tsosialy sy ara-piaramonina rehetra misy. Tsy tongatonga ho azy izany fa misy fototra tsy maintsy arenina ho fa tena simba tanteraka. Adino ny mpitondra mihitsy amin'izao hoe nomeny ny vahoaka fahefana ireo olom-boafidy ireo mba anatanteraka izay rehetra nampanantenainy tamin'ny fotoana ny fampelezan-kevitra. Tsikaritra fa tena samihafa mihitsy ny zava-misy mialohany nazahoana fahefana sy rehefa tonga teo amin'ny toerana. Nidina ifotiny na ny tantsara ny vahoaka ny marary azy ireo. Tsara resaka teo imasom-bahoaka daholo ary ny seho mahay mihaino sy mahatsapa ny fahorim-bahoaka. Rehefa lany anefa dia hafa mihitsy ny zava-mitranga. Tsy misy mihaino ny vahoaka manoloanan'ny fahoriany raha ny tapaka sy jiro tsy mandeha. Efa impiry ny vahoaka ny nanao antsoavy fa vaholana vonjimaika no misy izao. Matonomponina manao hetsika samihafa tahaka ireny fandorana kodiarana sy ny sisy ireny. Miantso ny mpitondra hiaino azy ireo ny vahoaka fa tsy finiavana anakorotana fiarahamonina akory. Mila mihaino ny etaetam-bahoaka izay nametraka azy ireo teo amin'ny toerana ny fitondrana amin'izao fotoana izao. Efa niteraka ny tsy fifampitokisana teo amin'ny vahoaka sy ny mpitondra teto amin'ity firenena ity ny famonoana sofina vokatry ny tsy fahitana vaholana amin'ny sosialim-bahoaka. Tsy ny vahoaka ihany no tsy misy mihaino fa na ny mpanao politika sy ireo teknisianina eto amin'ny firenena koa aza. Ny fanadiovana ny tokontanim-pifidianana, ny fangatahana fikaonan-doham-pirenena samihafa, ny antso momba ny hametrahana fitondrana mangarahara samy efa antso nandeha teto amin'ny firenena avokoa izany fa tsy nisy nihaino an'izany ny mpitondra. Nentin'izy ireo araka ny fahaizany ny firenena ary izay volomboasary ihany nahazo toerana sy nomena andraikitra dia io sahirana mafio ny firenena amin'izao. Malaza fa hoe tsy fahaiza mitantana no antony fa nisy tsy fahaizana mihaino ny hafa ihany koa tao. Variana miaro ny fahefana nanany ny mpitondra ka voasokajo mpanohatra sy mikasa nongam-panjakana daholo izay milaza ny heviny. Firifiry moa no nahiditra ponja sy nanaovana antso-jay teto. Izany fanehokevitra an-dalambe izany moa tsy azo atao malalaka intsony eto Madagasikara. Tsaroany ireny famorim-bahoaka no terena tsy maintsy atao anaty efitrano mihidy ireny. Fony mbola ministry ny atitany ny filohan'ny antenimieram-pirenena ankehitriny. Tsy maintsy midoka fitondrana vo tsy maniny tsy maniny eto amin'ity firenena ity. Ny kihana ho fanatsarana tsy misy miantsony. Tsy mahagaga raha mangina tanteraka ny rehetra amin'izao. Vitsy sisany samyteny satria efa malaza mihitsy ilay hoe gagazo eny amin'ny fiaramonina eny. Misy ero fampitahorana ny vahoaka tsy ilaza ny marary azy ireo eto amin'ity firenena ity. Resy ny malagasy izao nanantena mpitondra mikarakara ny fiainany fa fahantra nalalina ny misy. Mpitondra matotra entitra mifampiarana ny politika ataony, mahitsy manana traikefa, mitondra rivo-baovao amin'ny fomba fanaovana politika. Mila an'izany izao ny vahoaka malagasy mba hiaino sy hanavitra azy ireo amin'izao fahantrany izao. Ny mpitondra efa eo an-toerana ve sa olona hafa mihitsy no andrasana? Ny vahoaka ihany koa mila mandray lesona indrindra amin'ny fetrehana ny fifidianana tahaka izao. Dia izay indray ary ny tapany voalohany eto anatin'ny fampalam-baovao ny LGT mialohany anarana ny tapany faharoa dia hiaraka anaraka dokam-barotra vitsivitsy aloha isika. Andao ary.
mbola ny logité hatrany no arahanao amin'izao fotoana izao toizantsika avy hatrany ny fampalalam-baovao sorotra ny tontolo ambanivohitra amin'ny fanatanterahana ny tetikasa autoroute ny ampindray ny olona nanao fangatahana ny mba tsy hanotorana ny tanimbazina amin'ny fanatanterahana ity tetikasa ity. Manao antsoavo amin'ny fitondram-panjakana sy ny tompony andraikitra mahefa ireto farany mba tsy hanao tsindrofa lafo amin'ireo tantsa nilaza ny tsy hanome ny tany ny anaovana ny tetikasa moa ireo mponina anosy arivo Ambohimanga Rova. Araka izao fanampim-baovao entina amintsika izao. Tanimbary 5,000 hektara, ala 5,500 hektara ary riandrano miisa 5,000 no tototra sy oravana amin'ny fanatanterahina ny tetikasa autoroute na ny lalambe migodana mampitohy an'Antananarivo sy Toamasina. Hatramin'ny nanomboan'ny tetikasa no efa nanao antsoavy ny hijerena manokana ny lafiny ara-tontolo iainana amin'ny fanatanterahina ity tetikasa ity ny fikambana ny firaisamon'ny pirenena sy nandrenesam-baliny mazava nefa izany mandrakandroany. Io faran'ny herinandro io indray nanao hetsika ny mba tsy hikasihana ny tambariny ny mponina ho anosy arivo kaomunina Ambohimanga Rova. Tsy azo hidivirana fa anjaka tanteraka ny mosary raha toa ka minimikiry amin'ny evin'ny fanjakana amin'ny fanotorana ny tambariny hoy ireto farany. Tsy misakana ny autoroute sy ny projet présidentiel akory fa ny zavatra tadiavinay sy angatahanay dia tsotra ny hoe tsy alefa eo fovoan'ny tanimbarinay izany autoroute izany fa atao amin'ny toerakafa satria io tanimbary io dia tanimbary fanaovanay ny fivelomanay ary miantoka ny sakafonay mandavantaona ary ireo ray aman-dreninay efa zoky olona ihany koa dia mahazo apahany amin'izany. Ka raha sanatria ho totofana io tanimbary io dia tanteraka tonga ho azy eto ny mosary. Ny taona 2020 ihany koa no efa nisy fitarainana mahakasika ny fanonerana ny tanimbary sy tanimbolon'olona no totofana noho ity fotodrafitra sy ity. Tsy mbola nisy valiny mahafa-po ihany koa izany mandrakandroany araka ny fampitam-baovao hatrany. Ankoatr'izay, nambara ho nanao sonisy vavolombelona amin'ny famelana malalaka ny tetikasa andalo eo amin'ny tanimbary ity ireto mponina anosy arivo ireto. Vaovao diso anefa izany manjaka ihany koa ny tsindry amin'ny fikarakarana ny taratasy ny tanin'izy ireo araka ny fitarainana hatrany. Izay tompoko dia mandahatra amin'ny farany fa tsy manaiky ny andalovan'ny autoroute eto fa mandaingy ny aina manjerin'ny lazany iny. Izay tompoko mba hetahetanay vahoaka ety izany ny tena tsy andalovana io. Averimberina iny aina manjery iny tompoko, tena tsy manan-kery vaovao lazainy fa tena diso. Fa izay tsisy nanao sony taratasy tsisy nanao vavolombelona hoe ho atao autoroute io. Raha makaziridiky izay tompoko, sarotra ao anay vahoaka ety mihitsy makaziridiky. Ahoana tompoko misy ziridiky mivoaka vetivety eo satria rehefa ilainareo vela izy dia mianareo. Manao antsoavo amin'ny fitondram-panjakana sy ny tompony andraikitra mahefa ny mba hijerena ny vay maharary ny mponina moa ireto farany. Nanditra terin'izy ireo fa tsy mandany ny fampivoarana kasain'ny fitondrana ny mponina saingy mangataka ny mba tsy hanaovana sorona ny tanin'izy ireo amin'izany. Nambara ho efa nahafeny ny fepetra ara-tontolo iainana rehetra ny fanatanterahina ny tetikasa autoroute. Tsy ahivina nefa fa ny filazana izay tsy fahazon-dalana izay indrindra no nanalana ny talen jeneralin'ny ofisy pirenena momba ny tontolo iainana teo aloha tamin'ny toerany. Vaovao amin'ny lafiny toe-karena, tokony hampiakatra ny tany zanabola ny banky foibeny Madagasikara raha mbola mitohy ny fiakara ny vidim-pianana. Araka nitatry ny tahirim-bola iraisam-pirenena na ny FMI taorian' iraka no tanterain'izy ireo teto Madagasikara. Vao aingana nefa no nanapa-kevitra nanamafy ny paikady entina mifehy ny havitanga ny vidim-pianana nanomboka tamin'ny fiandohan'ny taona ny banky foibeny Madagasikara. Izany hoe mbola tsy nahitana fihenana loatra eto ny vidim-pianana reverina fa amin'ny andro ny hanatanterahana hisosokevitra narosoan'izy ireo io indray ny FMI. Fanampana zavana mahakasika izay. Manoro hevitra ny banky foibeny Madagasikara ny amin'ny tokony hanamafisana ny politikam-bola raha toa ka ilaina noho ny fitangany vidim-pianana eto amin'ny firenena ny tahirim-bola iraisam-pirenena na ny FMI. Tokony vonona ny BFM na ny banky foibeny Madagasikara mpiakatra ny tanjanabola ahafahana mampidina ny vidim-pianana hoy ireo solotenan'ny FMI ao anatiny tatry ny fiafaran'ny iraka nataon'izy ireo teto Madagasikara. Ankoatra izay, tokony hampiatra ny opération double
Market izay manana anjara toerana lehibe amin'ny fanaraha-maso ny tanizana bola sy ny fitantanana ny vola miasa amin'ny banky ankio ny foiben'i Madagasikara ary tokony hamoaka mazava tsara ny politika mbola sy ny fitantanana ny vola mba hisiany mangarara tanteraka hoy hatrany FMI. Efa naneho moa ny banky foiben'i Madagasikara fa mitohy ny fidangan'ny vidim-pianina nanomboka tamin'ny fiandohan'ny taona. Efa misy ny fanapahan-kevitra noraisina entina miatrika izany napetraky ny komitin'ny politika ara-bola eo anivon'ny banky foiben'i Madagasikara. Raha ny fanazavana dia nanohy ny politika mpifehezana ara-bola nanomboka tamin'ny taona 2022 ny BFM mba analefahana ny fidangan'ny vidim-pianina. Nampiakatra ny tany facilité de dépôt izay avy amin'ny 2021 tamin'ny faran'ny desambra 2022 ho 5% tamin'ny volana aogositra 2022 ary 5.5% tamin'ny volana aogositra tamin'ny ity taona ity. Toy izany ihany koa ny tany facilité de prêt marginal izay 0.1% tamin'ny faran'ny volana desambra 2022 lasa 0.1% tamin'ny volana aogositra 2022 ary tafiakatra 0.5% amin'izao fotoana izao. Ankoatra izay, nambara tao anatin'ny matrice d'évaluation des risques na ny MER ihany koa ny FMI fa ny tsifisian'ny fitazonana mazava ny sandam-bola dia mety hanakana ny fiainan'ny vidim-pianana. Jerantsika hatrany ny fampalam-baovao efa tafiditra ao anatin'ny filan'ny ankamaroan'ny sambatan'olona eto Madagasikara ny aterineto amin'izao fotoana. Ny tsifisian'ny tolotra ahafahan'ireo tokantrano misitraka izany nefa no hita olana. Folo taona lasa no nisian'ny tolotra voalohany mahakasika ny fibre optika teo anivon'ny Telma raha ny ainga tany amin'ny amanetsy nisy tamin'izany. Efa misy tolotra vaovao 5,700 ankehitriny no hatsaraina ihany koa ny afainganana lasa 200 megabaita isan-tsekondra fampisitrahana ny isan-tokantrano aterineto no tanjona amin'izany. Fanampanazavana mahakasika izay. Aterineto misokatra ho an'ny rehetra izay no tanjon'ny Telma ao anatin'ny fanomezana tolotra vaovao fibra optika amin'ny sarany ambany indrindra. Mametraka ny Madagasikara ho firenena aty Afrika manana izay sarany ambany indrindra izay. Efa isan'ireo filana andavanandro ho an'ny tokantrano maro eto an-toerana moa ny fampiasana aterineto raha ny fanazavana. Où il y a plus de 20 millions de foyers connectés en fibre optique, la fibre optique coûte encore 20 euros par mois. Et nous avons pris, comme toujours, l'engagement d'offrir ce qui était de mieux, de manière la plus accessible possible à tous les foyers malgaches. Aujourd'hui, nos équipes d'études estime que sur les un peu plus de 5 millions de foyers malgaches, nous avons à peu près plus de 500 000 foyers qui sont électrifiés et qui ont des revenus, on va dire, supérieurs à 1 million d'ariars pour le foyer, qui permettrait de pouvoir accéder à la fibre, hein, qui va représenter moins de 5% de leur budget de dépenses mensuelles. Araka ity fampitam-baovaon'ny ministra ny paositra sy ny fifandraisan-davitra ary ny haitao arakajy mirindra tamin'ny zoma 8 oktobra ity ho kendrena manokana ireo toerana zaridalana ho fanitarana ny tahapisitrahana ny fifandraisana nomerika. Hitondra ny anjara biriky ny ihany koa ny fanjakana amin'ny fanamorana ny fisitrahana aterineto tsy manavaka. Aty amin'ny 50 taona nisian'ny fibra optika atao amin'ny Telma no hatsaraina ny afanganam-pandehany. Ny amin'ny lafiny ara-teknika afaka mahazo débit hatrany amin'ny 200 megabits par seconde ny client izay mahazo ny offre io. Eto dia somary tsindrikely hoe ny débit voalaza eto dia débit sady upload no download, zany hoe débit symétrique. Ny amina support hafa mantsy dia somary ambonimbony kokoa ny download no ny upload, fa amin'ny fibre optique kosa dia débit symétrique, zany hoe sady afaka mahazo 200 mégas en download, mahazo 200 mégas ihany koa en upload. Tamin'ny fiandohan'ity taona ity 2023 tapitrisa ny isan'ny olona nampiasa aterineto teto Madagasikara araka ny antontanisana avoaka ny data reportal tamin'ny volana fevrary lasa teo. Isan'ny niteraka fimenomenonana kosa teo amin'ireo mpampiasa ny fiakaran'ny sarany aterineto anaty finday tamin'ny volana aprily teo.
no feran'ny fanjakana ho ohatra faingo $5,000 na $13,700 ariary tamin'izany ny vidin'ny farany ambany amin'ny giga octet. Ny volana meteo ihany dia nandidiny anafoanana ividin'ny farany ambany io ny fanjakana. Hatramin'izao mbola eo ampiandrasana ny idinan'izany ireo mpanjifa. Vaovao mahakasika ny toetrin'ny andro kosa indray sy barobaro sady ny fahasarotana entina miatrika ny vanim-potoana ny rotsak'orana eto Antananarivo. Atao riny ny fiavian'ny orana voalohany tamin'ny sabotsy lasa teo iny ora vitsy dia efa maro be ny toerana sy ny lalana dibo rano. Aniakatra avokoa ny rano teny amin'ireo faritra iva rehetra eto Andrenivohitra. Maso ny antony voalaza ho mahatonga izany toy ny fanariana fako manetsina ny tatatra, eo ihany koa ny fanorenana trano tsy ara-dalàna izay manakana ny lalan-drano. Fanampanazavana mahakasika izay ary. Orambe voalohany tamin'ity taona ity ny rotsaka tamin'ny sabotsy lasa teo iny. Azo lazaina ho tsy dia naharitra ora maro nefa nampibaribary sady ireo olana vokatry ny fiakaran-drano nateraka izany teto Antananarivo. Olana ho an'ny mponina ny fiakaran-drano sy ny fitobon-drano amin'ny lalana, indrindra ho an'ireo faritra iva rehetra eto Andrenivohitra. Niainan'ny mponina sady ny fiakaran-drano tao anatiny ny orana naharitra ora vitsivitsy iny. Hita taratra avy hatrany fa mbola marefo ny fiatrehana ny vanim-potoana ny rotsak'orana eto Antananarivo. Mbola olana hatrany ireo lakan-drano tsetsy ny fako sy ireo fanarin-drano maloto izay tsy maharaka ny fitombon'ny mponina. Manampy izany ihany koa ireo fanorenana tsy ara-dalàna sy ireo fanitofana tany amin'ny toerana tsy tokony hanaovana izany. Ka na eo aza ny fanadiovana sy ny fanokafana ireo tatatra lehibe, mbola olana goavana ho an'ireo faritra iva eto Antananarivo ny miatrika izany. Na izany aza, nandrasana fatratra ihany ny orana tamin'ny sabotsy iny, taorian' izay volana maromaro tsy nisy ny orana izay. Maro ny voly sy ny zava-maniry simba ary indrindra anisany nanampitrotraka ny tsy fisin-drano naharitra amin'izao fotoana ihany koa. Marina nefa fa ny volana novembra vao tena hiditra ao anatin'ny vanim-potoana ny orana i Madagasikara. Raha ho an'ny volana oktobra dia eo amin'ny antonona ny latsaky ny antonony ny rotsak'orana andrasana manerana ny nosy raha ny vinavina ny sampana mpamantatra ny mety toetry ny andro. Mahakasika ny maripana kosa dia ambony kokoa noho ny mahazatra izany mandritra ity volana oktobra ity. Fa nozaraina roa mazava ny lalana etsy amin'ny petite vitesse ny ankaviana tao an'ny fiara, ny ankavanana kosa natao an'ny mpivarotra. Maro amin'ny mpivarotra nefa no tsy nankasitraka ity lamina vaovao ity, ankoatra ny tsy fandehana ny tsena ahina nandro sarotra hatanteraka ny fiatrehana ny fotoam-pahavaratra araka ny nambaran'izy ireo. Ny mpaka mivantana amin'ny fandrindrana ny fifamoivozana kosa nefa ity fandamina ity hoy ny lehibe ny tsena. Fanampanazavana mahakasika izay. Zarara mahalafo ny ankamaroany mpivarotra teto amin'ny tsenan'ny petite vitesse taorian'ny fandaminana vaovao nataon'ny kaomuna rany nambaran'izy ireo. Tery de tery ihany koa ny toerana misy amin'ireo mpivarotra nafindra toerany mibetsaka vao nahazo toerana raikitra. Miverina mamolaka avokoa ny ankamaroany reto mpivarotra amoron-dalana ireto raha ny fitarainana hatrany. Ay ohatra ity zao lafo ny roany dia lany ity dia lany lasa lany hatramin'ny masokarena ny efa rano asaky ny tretoara ny ilainay eny asasaky ny tretoara plasinay ohatra zao satria de mpandeha tongotra makary de lasa tsy mahalafo mihitsy zay aty amin'ity apiko ity satria tery ny lalana ny olona kamy be sisika amin'ity satria mpangaro paosy koa atahorana. Sikorzany ohatra tonga ny asenis ma zao ohatra ny tamin'ny taloha zao lay amin'ireny dia miala kely dia apetraka dia miala dia anava soa zao zay tena fa nanaraka fandamina zay hoe apetraka eto zay dia milamina zay dia boka mba hoe tsisy la resaka ndray hoe afindrary indray na hoe miala indray na ohatra izany fa zay manaraka fandaminana koa. Ankoatra izay dibo-drano sy andronany rano maloto ihany koa ity arabe nasiana ireo mpivarotra ity rehefa fotoam-pahavaratra. Tsy manana fahafahana hiatrehana izany anefa ireto farany raha ny fitarainana hatrany hoy izahna ampitomboana kosa ny fanadiovana ho fitsinjovana azy ireo hoy ny lehibentsena. Irahantsika mahita moa fa ny canal amin'ny sisin'ny amin'ny sisin'ny tsena iny zany hoe amin'ny sisin'ny tsena misy canal rehefa fotoana mpavaro zao zao dia misy fahatsetsemana izy io ka misy fanentanana efa ataonay eto anivon'ny fitantanana ny tsena zany eto amin'ny tsena petite vitesse zany a dia manao fanentanana ho an'ireo mpivarotra ireo
voalohany indrindra moa mba mialohan'ny amialaran'izy ireo entana maraina ireo varotsy amoron-dalana zany dia manadio ny tandrify azy malala ireo fakofako zay nampiasainy avy ny alohan'ny varotana zany izy manao an'izay ary avy ny varotsy ny arivo. Isany nahitana olana tahaka izao ihany koa ny fandaminana ny tsena teto Sibe Horitrika, mahazovahana ny mpanendaka sy mpangaro paosy ka oriany ifamefena ny lalana rany nambaran'izy ireo ihany koa. Mangataka ny mba hijerena vahaolana ho azy moa ireto mpivarotra amoron-dalana ireto. Tohizantsika ny fampalam-baovao eo amin'ny lafiny tsy fandriam-pahalemana. Mandry tsy lavoloha noho ny asan-dahalo ny ankamaroany ny eponina manerana ny nosy. Lasibatra kokoa amin'izany ny tantsamonina any ambanivohitra any. Ankoatra izay anefa manampy ny vesatra efa hiainan'ny tantsany efa narota-pahefana ataon'ireo mpitandro filaminana raha ny fitarainana voaray tokony hisy drafitra matipaika hoenty miady amin'ny tsy fandriam-pahalemana eto amintsika raha ny fanehoan-kevitra fanampim-baovao. Iaran'ny fahirana amin'ny asan-dahalo tanteraka ny mponina any amin'ny faritra ambanivohitra, isan'izany Anjozorobe, Ankazobe, Arivony Mampo sy ny maro hafa. Saika isan-kerinandro andrenesana alatr'omby amin'ireo faritra ireo raha ny tatitra. Mihitatra amin'ny fakanan-keriny ihany koa izany raha ny fampitam-baovaovao iray. Mandry tsy lavoloha isan'andro araka izany ny mponina. Saika ahitana Braon Izandary na mpitandro ny filaminana miasa avokoa ny toerana tena anjakan'ny asan-dalo ireo, saingy tsy vitsy ny mpitandro ny filaminana manara raom-pahefana amin'ireo tantsala sibatra raha ny fitarainana voaray. Nazany rehetrarehetra zany dia mampalahelo satria ilay tantsaha efa mijaly nefa mbola misy manao an'izany. Tsy mpitandro filaminana rehetra no manao an'izany fa misy an'ireo ataontsika hoe volomanoa randrana ao anatiny ao, ka tsara ny andraisana fanapa-kevitra mba tsy anjakan'izany, mba tsy hijaliana izany, satria raha ny zavatra misy any ambanivohitra raha vao misy olona voaroroy fotsiny ao anatiny io dia inona no mitranga? Lafatra amin'ny ombiny, lafatra amin'ny tanindrazany ary tena ripaka lafatra ny motoany mihitsy dia lafo tanteraka hatramin'ny omby mijaly ilay tantsaha anatin'izay. Ary misy tantsaha mihitsy ary nyona samy teny hoe raha ny volana lainy mpitandro filaminana indray ny tafahoatra lavitra mihoatra amin'ny lasan'ny kidinabinina rehefa atao kajikajy. Mbola fanambigoavana ho an'ny fitondram-panjakana ny fametrahana ny fandriam-pahalemana manerana ny nosy araka ny fanehokevitra hatrany. Isan'ny lohalaharana amin'ny fikatsahana ny fampandrosoana ny firenena rahateo ny fametrahana olaram-pahamehana ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana raha toka tena mikatsaka fampandrosoana. Inany koa ny antsika mbadika amin'n'ireto maresaka avy any ivelany ireto. Ny fatrarany drone karazana bomba ny atranony premier ministra israeliana Benjamin Netanyahu ny farany herinandro lasa teo drone ny ainga avy any Liban hoy ny tafika israeliana. Tsy tao an-trano izy ny vadiny tamin'ny fotoana nisehoan'ny tranga, tsy nisy anana fohina olona naratra kosa ankilany. Nisy fidinana an-dalambe tao Israely miantso ny premier ministra nasoany fifanarahana fana mamotitra ireo natao takalonaina tavela any Gaza. Fanampanazavana azy. Le gouvernement israélien a déclaré samedi qu'un drone avait été lancé depuis Liban en direction de la maison. Nous kendrena manokana tamina drone fitaovam-piadina mahery vaika ny trano finenan'ny premier ministra Benjamin Netanyahu tao Césarée farany herinandro teo. Nanenoneno ireo anjomara fanairana nanerana ny Israely tamin'ny fotoana nitranganany izany. Nanatra ihany koa mahakasika ireo karazana tifitra avy any Liban. Tsy nisy ny ainana fohina olona naratra araka ny governemanta israelianina. Tsy tao an-trano kosa ny premier ministra sy ny valiny tamin'ny fotoana nisy nitranga. Antina ny laza ny anony adiny amin'ny Israely ny Hamas araka ny lehibe faratampony Iran taorian'ny namonina ny atonikeritrika ny fanafiana tamin'ny 7 oktobra 2020 sy roa arivo. Mpiraidona kafo mpifanandrina amin'ny Israely moa ankehitriny ny Hezbollah ao Liban sy ny Hamas mahazotoana avy amin'ny Iran. Nanambarany Hamas fa raha tsy misy ny famitsarana ady tsy hamotitra ireo takalonaina nalainy ankeriny tany Israely tamin'ny heritaona izy. Fanambarana no mamafisiny taorian'ny nanambaran'ny Israely ny fahafatesany sinoara lehiben'ny Hamas. Isan'ny tanjona lehiben'ny Israely ny famonoana ny tompon'andraikitra ambony io, eo ihany koa ny fampiana ara-politika ny Hamas. Nilaza ny premier ministra fa mbola tsy vita ny ady, maro ireo nino fa hitondra any amin'ny fiafaran'ny ady
ni fahafatesany sinoazy. Isandra ny antsy ny fanjakana israelianina anaharoatra ifafatesany io amerenana indray ny fampidiana mahakasika retakalonaina ny fianakavian'ireo nalaina ankeriny. Tamin'io andro ny sabotsy io, anarivony indray ireo israelianina nidina andalambe tao Tel Aviv. Miantso ny Prime Minister Netanyahu anasoany fifanarahana mifandray amin'ny fanafahana ireo takalonaina mbola voatazona any Gaza. Diso ela loatra hoy ireo fianakavian'ny takalonaina ny isihan'ny fifampiresahana. Tamin'ny 20 oktobra 2018 ratsiahivony no nisihan'ny sosokevitra fifanarahana voalohany mahakasika ireo takalonaina. Voalaza tao anatin'io fa ho ampifanakalozana amin'ireo zaza amam-behivavy tazomin'ny Hamas ireo vehivavy palestinianina tazomina any amin'ireo fonja israelianina. Sosokevitra no lavin'ny Tel Aviv tamin'izany fotoana. Anjaton'ireo takalonaina mbola voatazona any Gaza ankehitriny araka ny fanjakana israelianina ka 10 farafahakeliny ireo maty. Any Soudan kosa indray mivongatra ny karazana rety mifindra any an-toerana noho ny krizin-drano amina faritra marobe. Olona antapitrisany izao no tratran'ny kolera roa sy 700 kosa no lavo raha ny antotanisa farany voaray. Nanao fanentanana mahakasika ny fanamafisana ny fiarovana ny zaza latsaka 5 taona any an-toerana izao ny UNICEF manoloana izao fianakiny arety mifindra izao. Fanampanazavana azy. Olona maherin'ny iray faingo efatra tapitrisa no tratrin'ny aretina kolera ao Soudan amin'izao. 17 kosa no lavi n'ity aretina ity araka ny tazitra. Efa miroso amin'ny fanaovam-baksiny sy fanentanana ny olona hanao vaksiny fanefitry ny kolera ny ministeran'ny fahasalamana ny toerana amin'izao araka ny fampitam-baovao. Isan'ny mampianaka ity arety mifindry ity any an-toerana ny krizin-drano raha ny fampitam-baovao hatrany. Manano sarotra tanteraka nefa ny fanoherana ny fifindran'ny aretina. Tsy mora mantsy na ny fisitrahany toeram-pitsaboana rano aza. Ity firenena ity dia efa sahirana amin'ny fandraisana marary noho ny tsy fahampian'ny fotodrafitrasa natokana ho an'ny toeram-pitsaboana ihany koa vokatry ny ady tany an-toerana. Hatramin'ny nanomboan'ny ady tao Soudan noho ny hamafy ny krizin-drano tao an-toerana, tsy mba avokoa mantsy ny fotodrafitrasa tokony hamatsy rano ny mponina, tsy ampy ihany koa ny mpiasa miantsehatra amin'izay famatsin-drano izay araka ny fampitam-baovao hatrany. Inona antsika namarana ny fampalam-baovao tamin'ity latsinainy ity ankasitrahana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany azadia ny manaraka ny fandarana zoa iteny ory ny fampalam-baovao ny tena kosa ametraka ny mandrapitafa ao amin'ny manaraka indray velomatsoa. Bienvenue dans votre nouveau magasin Batimax Tarlalan ex Safina. Batimax, la qualité au meilleur prix. Manul chawanau ni le JT. Miss ni souri triple action Eva Pulgrama viden ronzat serivoiriari. Souri del balla Eva Pulgrama ronzat serivoiriari. Arn souri blanchora Eva Pulgrama saramiari voiriari. Dentifrice souri. Manul chawanau ni le JT. Si vous voulez ni faire chama zatano ni vos shampoings amiens de nouveau vent. Eva biscuzon ni vos shampoings vos cascarité. Akochan papa Eva mazatano. Salut vos shampoings. Vos shampoings Manul chawanau ni le JT. Ce son protège ta famille contre tout type d'insectes. Parce que les moustiques, en plus d'être ennuyeux, peuvent transmettre des maladies graves. Oro. Liquide vaisselle impec. Que t'es dans ce m'sang?